manolotra ny arabambapiramity soatsika nytokatrano izay mbola manaraka fandarana beto 161 ny tenako anytitaka ivany alarobity fatotosa somatsara omaly moa ny fisariana fa 7 lotobet miarabanareo rehetra izay nahazo tamin'izany tenako ary averiko tonona aminao kosa ary mivala amin'ny fisariana tamin'izany dia ny 2 6 8 12 kosa ny 25 ny totona miandratsika amin'ny teny utia dia 22 625 200 ariary hitravetrana tsika amin'ny tapany voalohany sy namoa fa ny azakazo zovaly eto amin'ny bet 261 mialohan'ny ambiorako anao sy papanefa dia indro atolotra anao fa ny azakazo zovaly ny omaly. Le dernier mot et qui va enfin remporter son quint. Terrorize, le numéro 10, s'impose avec la monte de Michael Barzalona. La deuxième place qui revient au numéro 2 de Silver Fail. La troisième place c'est certainement conservé. Flash 261. Teilalao PMI Bet, Lotobet, Spin to Win, Arkeno, amin'ny alalany Orange Money eo 9 ianao. Sindrioary ny 1044 10, safidio ny telo, avy eo ny ray, ary ny dimy. Araha avetrana ary ny toromark, dia ho hitanao fa tsotra, mora, aingana. Flash 261, miaraka amin'ny Bet 261. Mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Andao vertsika tsy misy instru ahenona azy a. Ok are. Banco bleu anao no mitahaka mitovy bleu tsara ny feonao. Ya voray. Banco rose, jaune, vert, nareo manampy dia ny fetisy manao cœur. Entoko. Ok, ataontsika an'izay. Anareo Hey, sambatra izy. Sambatra ery. Miomba fiainandrazam-bolide. Sambatra ery. mety tsara. Presto Bet ny fianakaviam-ben'ireo karatra kikisana ny tonga eto amin'ny Bet 261. Presto Bet miandry anao ireo tapakila mahazo. Sambatra izy. Sambatra ery. Mahazo sambatra ery. Ny kosa antsika eo amin'ny rapitsoa dia ho tanteranao Paris Longchamp prix de Chevilly arahantsika amin'ny 3 ora latsaka 10 eto amin'ny toerana course plat mirefy 1600 mètres moa izy io lalaovintsika amin'ny réunion 1 course 6 corde à droite ary 18 partants atolotranao ny base dia numéro 4 Pierre Charles Boudot manaraka azy kosa ny 10 dia hoentiny Christian Demoureau. Ny belle chance antsika dia numéro 14 ahitanao Ronan Thomas, ny 2 Christophe Soumillon ary ny 5 Tony Picon. Ny outsiders antsika kosa dia numéro 16 Crastus, ny 9 Michael Barzalona ary ny 18 Santiago. Ny délaissé antsika ao amin'ny rapitsoa dia numéro 15 Stéphane Pasquier, ny 12 Aurélien Lemaître ary ny 8 Alexis Patel. Ny favori antsika ao amin'ny rapitso kosa dia numéro 4 Pierre Charles Boudot, ny 10 Christian Demoureau ary ny 1 Théo Bachelot. Ny coup de cœur atolotranao amin'ny rapitso dia numéro 10 Christian Demoureau. Ary ny quinte type ho anao aty amin'ny bet 261 kosa dia numéro 4 10 2 3 ary ny 1. Flash 261. Teilalao PMI Bet, Lotobet, Spin to Win, Arkeno, amin'ny alalany Orange Money eo 9 ianao. Sindrioary ny 1044 10, safidio ny telo, avy eo ny ray, ary ny dimy. Araha avetrana ary ny toromark, dia ho hitanao fa tsotra, mora, aingana. Flash 261, miaraka amin'ny Bet 261. Mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Andao vertsika tsy misy instru ahenona azy a. Ok are. Banco bleu anao no mitahaka mitovy bleu tsara ny feonao. Ya voray. Banco rose, jaune, vert, nareo manampy dia ny fetisy manao cœur. Entoko. Ok, ataontsika an'izay. Anareo Hey, sambatra izy. Sambatra ery. Miomba fiainandrazam-bolide. Sambatra ery. mety tsara. Presto Bet ny fianakaviam-ben'ireo karatra kikisana ny tonga eto amin'ny Bet 261. Presto Bet miandry anao ireo tapakila mahazo. Tonga eto
eto amin'ny tapafaharoa antsika to classe tokofavy tsy na izany fa fanantanjahantena na tsontsika hoe sportibet eto amin'ny bet 261 avy hatrana dia atolotranao match izay azonao lalaovina mbola amin'ny 16 moa ireto match ireto fa misy kosa ny fiovan'ny kôty isan'andro manasanao ary izahay anjifa izany manomboka amin'ny arivo ariary monja dia azonao manjifa ny tapakila sportibet eto amin'ny bet 261 kanefa mety azahoanao hatramin'ny 10 tapitrisa ariary be zao atomboko amin'ny Leipzig ary fandona amin'ny Freiburg etsika dia makany Leipzig manarak'izay kosa dia Borussia Dortmund ifanandrina amin'ny FC Schalke eto kosa antsika dia makany Borussia Dortmund ny fahatelo dia Eintracht Frankfurt ifandona Borussia Mönchengladbach eto kosa antsika dia makany Borussia Mönchengladbach ary ny fahaefatra sady farany dia FC Augsburg ifandona amin'ny Wolfsburg eto antsika dia makany Wolfsburg raha nampififampitomboana ary ny kôdin'izy ireo dia manome 7,73 nampina ilay vola iray alary asaina rotsaka tika dia mahazon'ilay lavola 77 300 ariary raha toa ka marina tsy misy diso ireo safidinao. Ho fanomezana fahafapohan'ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny sportibet milalao valalao roa farafahakeliny ary mahazahoa cashback eo averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo kôty lalao marina dia averina aminao ny volanao raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avroeny izany raha 60 dia hitombo ny telo eny ny volanao raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 eny izany raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao raha 750 dia hitombo ny 10 be zao raha mihoatra 950 kosa dia hitombo injato eny izany manomboka izao ary raha misy diso ray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mahazahoa cashback miaraka amin'ny sportibet. Flash 261 Teilalao PMI Bet, Lotobet, Spin to Win, Arkeno amin'ny alalany Orange Money eo 9 inao tsindrioary ny 1044 10 safidio ny telo avy eo ny iray ary ny dimy ary avy hatrany ary ny tourmark dia hitanao fa tsotra mora aingana Flash 261 miaraka amin'ny Bet 261 mahazo sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery tonga eto amin'ny tapany fahatelo antsika to classe tokofavy dia fisahirana fa 5 amin'ny zadiny loto na antsointsika ihany koa hoe combi cagnotte 535 vata min'ny vao mahita roa ianao dia efa mahazo miaraka amin'ny loto bet mora vidy manomboka amin'ny 2 ariary monja ary azy adinoina nefa fa azonao atao tsara manjifa ny tapakilany loto bet amin'ny alalan'ny Orange Money ny totona miandrantsika amin'ny teny ity dia ny 22 625 200 ariary tsy andrelantsika fa iroso avy hatrany fisarihana izay eo ambany fanaraha-mason'ny police de jeu hatrany ary ihany koa mijery eto amin'ny casino Fumaroli ndao ary ny voasaka voalohany tamin'ny teny ity dia nilarina fa 9 na ny 29 ny voasaka faharoa kosa dia nilarina fa 12 na numero 11 ny voasaka fahatelo dia nilarina fa 12 na numero 16 ny voasaka fahaefatra dia nilarina fa 13 na ny 32 dia nilarina fa 4 na ny 34 na marana fisariantsika tamin'ny teny ity avy eo kotonona aminao valon'ny fisariana dia ny 29
11 16 32 ary 34 raha toeranao ka nahita rota amin'ireo taremaka ireo dia efa arabaina fefanazo lela vola 4 arivo ariary raha nahita ny isa telo kosa ianao tao anatin'izay dia nahazo ny 4 arivo sy 4 alina ariary raha 4 moa no hitanao dia azonao lela vola 7 hetsy ariary ary raha toka izy 10 no hitanao dia mizara ho anao lela vola 22 625 200 ariary azadinona ihany koa fa azonao atao tsara milalao mivantana ny kosa hipika ary ihany koa ny jeu virtuel maromaro tsy dio ary mitrankala ny bet261 ao anatin'ny www.bet261.mg dia izay indray atoko lazokivavy no amarana koa nyresadresaka fanaovana taminao tamin'ity eno ity ankasitrako fenanao nanaka mifandarana hatramin'ny farany tena kosa dia mametraka amin'ny veloma mandra-piona ho amin'ny rapidisizao indray veloma tompoko